Noho ny fiaraha-miasa eo amin'ny fikambanana sirena sy ireo mpampianatra tsara sy trabo, azo fanamafisana fahaizana maimaimpoana mandritry ny 2 herinandro ireo mpianatra miisa 300 hiatrika ny fanadinana bakalorea avy eo amin'ny boriboritany 2. Tadim-baovao eo amin'ny zarinitsira 14. Mpianatra miisa 300 hiatrika ny fanadinana bakalorea avy eo amin'ny boriboritany 2 no nahazo fanamafisana fahaizana maimaimpoana mandritry ny 2 herinandro noho ny fiaraha-miasa eo amin'ny fikambanana sirena sy ireo mpampianatra tsara sitrapo. Ramatoa Lantorakotomanga, depiuten'ny boriboritany 2 kosa no anisan'ny tompon'antoka amin'izao hetsika izao. Toy ny isan-taona dia manome izahay izany misy ny fiaraha-miasa miaraka amin'ny association sirena sy ireo mpampianatra tsara sitrapo eto amin'ity boriboritany 2 ity, dia ho fanampiana ny zanaka zandry izay manala fanadinana bakalorea literaire sy scientifique ao anatin'izay. Dia tamin'ity taona ity izany dia nisafidianay ho eto Ambopo amin'ilay izy, sady centre no anisan'ny be mpianatra izany manodidina eto, dia nanao an'izay izay mandritry ny 2 semaines ary isan'andro isan'andro. Nisy ny fanomezana fitaovana ho an'ireo mpianatra ireo mba hahafahany izany mba misitraka an'izay fotoana izay mba hanaovana an'izay koro manaimaimaimpoana izay. Io dia tena isaorana indrindra satria ilaina, ary tena ilaina ny mpianatra satria tena ahitana vokany lehibe dia lehibe itia fanampina fampianarana izany ho an'ny mpanala fanadinana ity, satria nahatratra teo amin'ny 60 mahery teo ny ankizy afaka izay nanao koro taty amin'ny boriboritany 2. Nisy ny fanentanana natao tamin'ireo mpianatra nitarihan'izy ireo anaraka izany koro gratuit izany. Ny amin'ny ankapobeny aloha izany raha mahakasika ny fandaharam-pianarana manokana izany ny fomba fiverina eo anatin'ny association sirena izany dia efa andalam-pahavitana izany programa mpampianarana izay efa hiditra ao anatin'ilay fanaovana fanomanana izany mpianatra, ary izay no mahatonga ny izahay ao anatin'ny association sirena izay isaorana manokana ramatoa solombavam-bahoaka manampy be dia be amin'izany zavatra izany, satria dia hanome an'izay fanomanana iatrehan'ny mpianatra ny fanadinana bakalorea izay izay ataontsika amin'ilay fiteny mazatra moa hoe révision, zany hoe tena ahafahany tena mahazo an'ilay fanomanana farany iatrehan'ny fanadinana izay. Tsy voazao no nisy ny fanampiana atao an'ireo mpianatra navelom-bolony avokatra tamin'ny herintaona, satria dia nahatratra 100% ny tapafana tamin'ireo mpianatra nanaraka ny kora ho arahina hatramin'ny fidirana eny amin'ny oniversité moa ireo mpianatra ireo.